Misaora an'i Jehovah, ah, ah, misaora an'i Jehovah. Ingo ny fitahian'ny Ray hoe ambarako anao mora alignonao oh. Tsy ny vaso ny meninay hoe avililiko anao mora alignonao oh. Zanamena ny aloka iabe. Misaora an'i Jehovah. Etinao iabe. Misaora an'i Jehovah. Tsy mahina tsy renatsika ndadaka agne. Misaora an'i Jehovah. Napozitsony anao. Misaora an'i Jehovah. Kosony vavanao. Misaora an'i Jehovah. Ny aloka iabe. Misaora an'i Jehovah. Sakaretinao iabe. Misaora an'i Jehovah. Tsy mahina tsy renatsika ndadaka agne. Misaora an'i Jehovah. Napozitsony anao. Misaora an'i Jehovah. Kosony vavanao. Misaora an'i Jehovah. Ah, ah, Misaora an'i Jehovah. Ah, ah, misaora an'i Jehovah. Ah, ah, Misaora an'i Jehovah. ah, ah. Misaora an'i Jehovah. Ingo ny fitahian'ny Ray hoe ambarako anao mora alignonao oh. Tsy ny lasany meny anay hoe avililiko anao mora alignonao oh. Zanamela ny aloka iabe. Misaora an'i Jehovah. Sakaratinao iabe. Aposingaina tsy lenatsika ndadaka agne. Tsy napozitsony anao. Kosony vavanao. Nanamela ny aloka iabe. Napakaratinao iabe. Nanavosingaina tsy lenatsika ndadaka agne. Misaora an'i Jehovah. Tsy napozitsony anao. Misaora an'i Jehovah. Kosony vavanao. Misaora an'i Jehovah. Ah, ah, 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 misaora an'i Jehovah. Hafatr'Andriamanitra izany. Izay no ela fa ndaontsika aloha hivavaka amin'ny voninahitr'Andriamanitra mialohan'ny handrenesantsika hafatra hanokafana ny fomba-panahintsika handraisantsika ny hafatra avy any an-danitra. Hivavaka antsika tompoko. Andriamanitra Rainay izay any an-danitra dia mbola faly indray ny fonay ary ravoravo ny fanahinay raha mbola natokanao ity andro androany ity izay andro lehibe sady malaza eo aminao ankalazana anao sy hanomezana voninahitra anao ary anandratana ny anaranao any amin'ny avo indrindra. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy ilay Zanak'Andriamanitra velona avy any Nazareta no ahafahanay sy asahinay manandratra sy manome voninahitry ny anaranao eto amin'izao toerana sy vohitra eto Sandanday izao. Jesosy ô, indreto ny vahoakanao izay nihazakazaka avy any amin'ny toerana samy hafa avy izy ireo. Misy ny avy any amin'ny kilometra maromaro tonga eto. Handre sy heno izany hafatra avy any an-danitra izany. Tonga eto ihany koa ny any dia na avy eto an-toerana aza hihaino izany hafatra izany Tompo. Dia mangataka aminao izahay, maniry izahay Jesosy a. Izay rehetra tonga eto dia ho hanehoanao ny voninahitrao sy ny fahagaganao ara-pahitanao ny fahamarinanao. Izay rehetra tonga eto Jesosy dia aza atao hoe miala maina. Ao mba enga anie mba hitondra zavatra izy ireo mody any a, hitondra fifaliana, hitondra fiadanana. Ary ny zavatra sy ny hafatra rehetra ny teninao izay ho ampitaina eto a, dia hitondra fiovana sy fiainam-baovao an'ny tsirairay izay tonga eto. Dia manantena izay Jesosy fa raha Ianao tokoa no miasa dia tsisy mahasakana. Ny asan'ny devoly rehetra izay manodidididina eto amin'ity toerana ity dia efa anananay fahefana sahady amin'ny alalan'ny ranao Jesosy Kristy any hamotehana sy handravana an'izany. Tsy ambinina ary tsy manana fahefana eto izany. Mangataka ny fanjakanao izay Jesosy hitsangana sy hiorina eto an. Mangataka ny fanapahanao izay hanapaka an'izao toerana sy vohitra izao an. Mba ho toerana hanjakanao Kristy izao toerana izao. Fa ny asan'ny devoly an dia efa tsy manana anjara eto. Tahio manokana ny teny sy ny hafatra rehetra izay ambara eto an. Mba ho tonga aina sy fiainam-baovao ho an'ny tsirairay avy an. Satria ny teninao dia aina ho an'izay mahazo azy an. Ary fahasalamana ho an'ny nofo rehetra. Mangataka anao Jesosy an, midina eto ianao mitenena fa mena anao ireto vahoakanao an. Ambarao ny sitrakao. Fenoy izay Fanahy Masinao. Rakofy ny rànao izay Jesosy a. Amin'ny anaran'i Jesosy mankasitraka Ray ô. Amen. Zay no ela fa mialohan'ny handraisantsika ny mpanompon'Andriamanitra dia misy tenin'Andriamanitra fohifohy izay ho zaraina amintsika hanokafana ny masom-panahintsika. Andraisantsika ny hafatr'Andriamanitra izay ho entin'ny mpanompony rehefa avy eo. Ny tenin'Andriamanitra fohifohy izay akantsika fampianarana eto. Dia araka izay voasoratra ao amin'ny Asan'ny Apôstôly toko faharoa, Asan'ny Apôstôly toko faharoa dia manomboka amin'ny andininy faha-16 dia mijanona rehefa tonga amin'ny andininy faha-18. Asan'ny Apôstôly, Asan'ny Apôstôly toko faharoa dia ny andininy faha-16 ka hatramin'ny faha-18 ihany. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy ny Tenin'Andriamanitra. Fa izao ilay nampilazana ny Joela mpaminany hoe, Ary amin'ny andro farany, hoy Andriamanitra, no handatsahako ny Fanahiko amin'ny nofo rehetra. Ary ny zanakalahinareo sy ny zanakavavinareo haminany, ary ny zatovonareo hahita fahitana, ary ny lahy antitrareo hanonofy. Ary ny mpanompoko na lahy na vavy dia handatsahako ny Fanahiko amin'izany andro izany, ka dia haminany izy. Amen. Ray Masina ô manamasinana eo fahamarinana fa ny teninao no fahamarinana Amen. Ry havana malala izay tonga manatrika zao fotoana zao an, eto Jesosy na ny tenin'Andriamanitra dia te hampafantatra zava-miafina sy hafatra lehibe ho antsika zanak'olombelona. Aleloia! Aleloia! Dia hampahafantatra zava-miafina ho antsika zanak'olombelona ny Tenin'Andriamanitra eto. Eto Izy dia milaza sy manambara fa ho avy ny andro farany. Ary mialohan'izany hahatongavan'izany andro farany izany, dia hampiasa olona maro Andriamanitra, hampiasa karazan'olona samihafa, haniraka karazan'olona samihafa hitory sy hanambara, hilaza ny hafatr'Andriamanitra sy ny fahamarinan'Andriamanitra mialohan'ny handehanantsika ho any amin'ilay fiainana mandrakizay sy ny toerana izay voatokana ho antsika tsirairay avy. Ka mialohan'ny handehanana amin'io toerana io, dia te hampahafantatra antsika Andriamanitra ary te hampahalala antsika ny zavatra izay tokony hananantsika sy tokony ho fantatritsika sy homanintsika handeha ho any amin'izany toerana izany. Ka misy iraka anankiray izay voafidin'Andriamanitra. Amin'ny alalan'ny ity teny fikasana ity izay efa napetraka tamin'ny arivotaona nifanesy. Hoy izy hoe, Amin'ny andro farany, hoy Andriamanitra, dia ho alatsako ny fanahiko amin'ny nofo rehetra. Izy tsy nanavakavaka eto ny tenin'Andriamanitra, ary tsy mifidy sarangan'olona na tavan'olona, na olona mahantra na olona mpanankarena. Na ny pasitera na ny mopera na ny olona mivavaka na tsy mivavaka. Fa niteny ny tenin'Andriamanitra hoe, na amin'ny andro farany nandatsahako ny fanahiko amin'ny nofo rehetra. Latsaka ary tafatodika ato amina dahalo anankiray avy ao amin'ny distrikan'i Miandrivazo, faritr'i Menabe ny fanan'Andriamanitra. Voafidy hilaza sy hanambara izany zava-miafina ao an-danitra izany. Nampahitana zava-miafina betsaka ary maro izy tao an-danitra, ary ho ambarany amintsika eo izany rehefa avy eo. Ka eto ny Tenin'Andriamanitra, raha misy aminao any mimonomonona. Na mety misy aminao any manana saina hafahafa hoe fa maninona no dahalo indray no nofidina hitory filazantsara? Fa maninona no le mpanompo sampy indray no nofidina hitory filazantsara? Fa tsy mba za efa nivavaka tamin'ny firy taona na za efa mpiandry na za efa dekona na za efa pasteur efa firy taona? Dia izao no tenin'Andriamanitra manitsy antsika eto androany hoe, Andriamanitra manao izay tiany ataony ary Andriamanitra ihany koa mahalala izay tiany hamindrana fo sy izay tiany hirana. Hamaranantsika azy dia ao amin'ny Korintiana voalohany, Korintiana voalohany toko voalohany dia ny andininy faharoapolo sy ny andininy fahafito amby 20. Ao ny tenin'Andriamanitra hoe, Amin'ny anaran'i Jesosy, aiza ny hendry? Aiza ny mpanora-dalàna? Aiza ny mpiady hevitra avy amin'izao tontolo izao? Moa tsy nampidin'Andriamanitra ho fahadalana va ny fahendren'izao tontolo izao? Satria na dia naseho ara ny fahendren'Andriamanitra, ny fahendren'Andriamanitra dia tsy nahatonga an'izao tontolo izao nalalan'Andriamanitra ihany. Ka dia ny fahadalana amin'ny fitorian-teny no sitrak'Andriamanitra mba hamonjena izay rehetra mino. Fa ny adala indrindra avy amin'izao tontolo izao no fidin'Andriamanitra mba hampamenatra ny hendry. Amen. Raha io tenin'Andriamanitra io no mbola jerentsika dia mikaroka mihitsy Andriamanitra amin'izao fotoana izao ary mitady aiza hozy ny hendry, aiza ireo mpanora-dalàna izay milaza mahay Baiboly sy mahay ny tenin'Andriamanitra, aiza ireo mpiady hevitra amin'ny fahamarinana sy milaza mahay. Fa na dia efa naseho ary ny fahendren'Andriamanitra, nitoriana tamintsika ny filazantsara sy ny hafan'Andriamanitra tamin'ny alalan'ireo mpitory filazantsara isan-karazany. Fa izany fitoriana filazantsara izay nambara tamintsika izany, tsy nety nampiova antsika fa vao may lasa nampivarilavo antsika, ary vao may nahalasa antsika zanak'olombelona nanao izay tiantsika hatao ihany. Ka dia tonga ary ankehitriny ny fahadalana amin'ny fitoriteny. Io fahadalana amin'ny fitoriteny io, nambaran'ny Tenin'Andriamanitra mihitsy eto, ary lazain'ny Tenin'Andriamanitra fa sitrak'Andriamanitra mihitsy ny hamoahana sy hilazana izany fahadalana amin'ny fitoriteny izany, fa izay ny sitrak'Andriamanitra hamonjena izay rehetra mino. Ary ery amin'ny tapany ambany ery amin'ny faha-27 ary izy dia milaza mihitsy hoe, ny adala indrindra avy amin'izao tontolo izao no fidin'Andriamanitra hampamenatra ny hendry. Ka aza gaga ianao raha voafidy ny dahalo hitory filazantsara hiresaka ny fahamarinan'Andriamanitra aminao eto androany. Dia raiso am-pifaliana, raiso am-pitsikiana ny hafatra sy ny tenin'Andriamanitra izay hozarainy aminao eto mba hitondra fifaliana sy fiadanana ho anao ary hitondra fiainam-baovao ho anao ny hafatra izay ambarany eto raha raisinao am-pifaliana sy amim-pitiavana. Izay angamba ny hafatra fohifohy izay afaka natolotra ho antsika, dia anjarako sy anjaranao no mandinika, anjarako sy anjaranao no misaintsaina amin'izay, fa izay ny hafatra ary izay koa ny tenin'Andriamanitra manambara sy milaza ny fiavian'ity iraka lehibe anankiray ity. Ka raha misy mimonomonona moa aminao dia ngamba tsy haiko avaliko aminao fa le izy efa ela be no napetraka tato anatin'ity fa tsy novakintsika. Tonga izy ankehitriny ary tanteraka eto amintsika izy amin'izao fotoana izao. Voninahitra ho an'Andriamanitra ary fiadanana ho antsika rehetra izay mankatò izany. Ka hanome voninahitra an'Andriamanitra tsika dia samy hanadratra ny feontsika hanao Aleloia tsika ho an'Andriamanitra. Asandrato mafy ny feonao ho an'i Jesosy. Aleloia! Aleloia! Amen! Mbola indramintsika ny vavaky ny anjely izay mirenireny ao an-danitra manao hoe, Masina, masina, masina Jehovah Tompon'ny maro, ny voninahin'ny tany rehetra. Amen. Aleloia! Voninahitra ho an'ny Tompo fiadana ho anareo. Tonga eto aminareo ny famonjena anio. Hivavaka isika alohan'ny hitenenako, aoka isika hivavaka hanome voninahitra ny Tompontsika. Misaotra Anao izahay ry Tompo Andriamanitray. Ianao Jehovah Tompon'ny maro, Andriamanitry ny Abrahama, Andriamanitry ny Isaka, Andriamanitry ny Jakoba, Andriamanitry ny Israely, ary Andriamanitry ny izao rehetra izao. Rainay Jehovah amin'ny alalan'i Jesosy Tompo Kristy Mpamonjy anay. Jesosy Kristy, Masina be voninahitra indrindra ko mankahala ny ratsy rehetra. Jesosy, Ilay Mpanjakan'ny mpanjaka, Masina be voninahitra indrindra. Rakofa amin'ny rà Anao ny fotoana androany Jesosy. Asehoy ny voninahitrao. Vonoy ny maha olombelona ahy Jesosy. Aoka ianao mivantana no hiseho eto. Aoka ny famirapiratan'ny tavanao no hiseho eto. Ho hitan'ny vahoaka ianao. Mitenena Jesosy araka ny fombanao. Asehoy ny voninahitrao ny tanàna sy vohitra Sandrandahy ity. Reo ny vahoakanao vory eto. Maimay taheno ny hafatrao mba taheno ny teninao. Arovy reo Jesoa. Sokafo ny sofindreo Tompo ô. Aheno ny filazantsaranao. Sokafo koa ny masom-panahiny, hahafantatra ny tena marina, ary hahay mandinika, hahay mamantatra. Ireto koa ny vahoakanao izay miara-dia amiko, enga anie handova ny fanjakan'ny lanitra aby ireo. Ka amin'ny anaranao Jesosy no angatahako izany. Misaotra Tompo ô. Ny asan'ny devoly dia tapaka tsy ambinina eto androany. Ry Losifera tsy manjaka eto. Ny mpaminany vila sy ny mpaminany sandoka miala. Ny ambalavelona sy ny ambalapenitra miala. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo no androako izany. Ka izany vavaka izany moa dia mbola hamasiniko amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka. Ary ny Fanahy Masina. Amen. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, misaotra an'Andriamanitra lehibe isika fa tafavory eto indray amin'izao andro androany izao. Misaotra an'i Jesosy Zanany, Ilay maty noho ny fahotantsika, Jesosy nanery tena tety ambonin'ny tany tonga nofo. Mino Azy aho, 100%. Tety tokoa Izy. Misaotra ny ben'ny tanàna sy ny fanjakana rehetra izay miara-miasa aminy, ny adjoint rehetra, eto ihany koa ny gendarmerie sy ny polisy raha misy an'izany. Misaotra ny pastora izay mpiandraikitra mpitaiza ny fanahin'olona eto, ao ihany koa ny mompera sy ny namany sy ny pretra. Misaotra mpampianatra mpanabe ara-tsaina, ara-tsekoly. Misaotra ireo ray aman-dreny vahoaka izay vory eto, na ny avy any lavitra na ny avy eto akaiky an-toerana. Misaotra anao ihany koa ianareo mpanompo sampy izay tonga eto ka afaka hihaino an'izao hafatra izao ato boaka amin'ny dahalo lahy ity ho anareo ny famonjena. Misaotra anareo izay tsy mino. Henoko manko fa nisy resaka hafahafa ny tao ambadika ao betibety teo. Hoe ny ato mitory hoe aty e! Eny ny hafatr'Andriamanitra dia miteny koa izy hoe aza makagny ozy fa tsy izy io fa io ilay voalazan'ny baiboly mpaminany sandoka hitanao izy mitondra sainam-pirenena ozy sandoka ozy mitondra an'io tsy izy io aza makagny ao ambadika ao ireo mivorivory be da be izy ao dia zao a misaotra azy zay namoaka ny vava zay ao an-danitra mahita izy hivavako anazy ny azoko atao hivavako anazy aho hamela ny helokony. Fa misaotra azy zay namoaka an'izay. Fa raha adalako io tetezako Madagascar io misy antony io ein. Sao hazava tsara ein. Za tsy adala na nandao ny asako ein. Dahalo aho taloha ein. Ary tamin'izaho mbola nidahalo dia nandalo taty tamin'ny taninareo aty aho. Tany Akototany, Antototany, tao Andrefa tao, amin'ny misy ny Président Alexandre agny igny. Izy kagna Fandriana. Izy kagna Fahizay. Izy kagna Imady. Matoa nibebaka, matoa nanaiky hitory filazantsaran'i Kristy e, ao ny atony. Sady izany, misy atony bevata io. Nahita zavatra aho, nidina teto ambonin'ny tany, ny zavatra ngeza be avy tany an-danitra. Niseho tamiko, dia nilaza ny anarany izy. Hoe Jesosy Kristy izany hozy ny anarany, ilay nohomboana tambony hazo fijaliana. Ilay nofaty tany Kalvary, tonga nofo tety, nidina tambonin'ny tany, namonjy ny olombelona, maty ny fahotantsika. Matoa ny dahalo nibebaka hitory teny misy antony, misy kôdy ambadikin'izany. Ny dahalo tsy mba mitory teny izany. Indrindra ny razako, baralahy aho miteny aminareo io. Anontanio laza an-dry Menabila Atsimo ao. Ry Menabila malaza mamono zandary, mamono miaramila. Firy ny maty? 120 zay ny matin-dry Menabila. Zaho koa ry Mesy Bila nagnarako aminay agny any faritry Menabe. Ry Mesy Bako di Revoy be. Zany ny agnarako. Raha mbola zandarme, miaramila, polisy, tsisy mahalala ahy ary tsisy tia nanenjika ahy, nifampitifitra tao faritry Menabe. Manomboka mandeha amin'ny 7 aho mifamptifitra miady, amin'ny 7 hariva lany chargeur, lany chargeur, tsy maty ny basy aho. Io aby ny olatra, atoroko anao kelikely aloha ny mbany basy. Hitanareo io? Voatifitra io. Hitanareo? Voan'ny bala io. Hita? Reo, hitanareo reo? Hita? Io. Voan'ny bala io, voan'ny basy. Atao poteau à sur poteau 5 mètres distance tsy mahafaty anakahy basy io. Reto ny voan'ny lefona. Ho atoroko anao. Hita? Io. Io goaka be ka anao tsy manatona ka. Io. Ohatran'ny hohanin'olona. Tsaratsara tsy mihina tsony ary tsy mamono tsony izy. Efa nibebaka izy io. Asan-dahalo ny asako. Baralaza miteny aminao, avy any Ihosy ny tanindrazako. Fa za tsy terak'i Ihosy fa terak'i Menabe. Valovotaka an'i Menabe za. Ao tanàna Mananara distrikan'i Miandrivazo. Ary misy mponina avy aminareo aty avy ao Ambondrona mipetraka aminay agny. Mpivaro-damba agny. Tariky ndry Fara, ry Rasazy, ry Dominika sy ny namany regny. Mahalala anay tsara regny. Ary mahalala ahy. Ka olona tena naloto aho. Olona tena tao amin'ny maizina aho. Faran'izay adala, ny adala indrindra avy amin'izao tontolo izao no fidin'Andriamanitra mba hampamenatra ny hendry. Ka somary mahenoheno aho feo ambadika any, zao hoe, zao indray ny ao hoe, zao hoe. Zao fotsiny lazaiko aminareo eh. Raha mbola fanenjehana, raha mbola eto ambonin'ny tany, indrindra fa ity nosy kelin'ny Malagasy ity, nosy kely bitina kely ohatran'ny lalitra ity. Raha mbola eto Madagasikara ka hanenjika ahy ianao, ho reraka ianao. Tsy ho azonao intsony aho, satria efa eo am-pelatanan'ilay Mahery aho. Efa sakaizan'Andriamanitra aho, fa tsy sakaizan'ny devoly intsony aho, fa sakaizan'i Jesosy aho. Ka raha ny fanenjehana dia tokony hajanona sao dia reha-potsiny e. Ajanony ny fanenjehana. Fa raha mbola velona Andriamanitra, Andriamanitra antsika dia mahay zavatra mahagaga. Na dia ianao mpangalatra io, ianao mpisolo toaka io, ianao mpijangajanga io, ianao mila paraky manabevoka molotra isan'andro io, hein? Ianao io, ianao mpivarotra toaka io, mpisotro sy. Dia hain'Andriamanitra manova ny fiainanao ray sy valy. Lazaiko aminao tsara zany. Ny edy ianao mpijangajanga io, ianao mpangala-baton'olona io, ianao ratsy asa atao io, ianao mpandainga, mpisoloky, mpamitak'olona, mpanao afera maloto, mpanao kolikoly, mpiatsara velatsihy, hain'Andriamanitra manova anao ray sy valo. Ianao aza hainy manova anao. Voasaminako moa za koa ve mba tsy ho hainy? Raha fa tsy hitory teny nareo izy dia ny vato indray no hiantsoantso hinaonaona. Ny vato aza hain'Andriamanitra mampiteny azy. Voasamina vavolombelona tsy ho hainy manova azy. Aiza ny tianareo? Eto Sandrandahy. Mahita dahalo, niova fo lasa pasitera va nahita pasitera lasa dahalo? Sa hiverin-dala indray mandeha mba hangalatra omby indray mandeha? Hiverina dahalo indray mandeha? Dia mba mandalo mba aty, tsangatsanga aminareo aty, hitondrako ny ekipa 120. Aty manko misy maditra manko aty. Mivorivory ambadika ao zareo, mamimamy toaka hohanina izy ko mimenomeno foana. Hein! Na ery amboninao anie za ty e. Commando anie za ty taloha e. Remesy bako ty revoy be. Matoa niaiky teo anatrehan'i Kristy, mahery Jesosy. Aleloia! Aleloia! Ka zao no izy, ry havako malala ao amin'ny Tompo. Sao dia ho gagagaga, tseritseritra nareo toa masiaka be le olona. Tsy masiaka, za mihitsy tena farany be sangisangy. Tsy masiaka aho. Fa kosa, laha amin'ny lafin-javatra tokony hampasiaka amin'ny toriteny, efa voasoratra amin'ny Baiboly io. Hoe amin'ny andro farany dia hamasiaka ny mpitoriteny. Jerevo ny Baiboly fa ao izay. Amin'ny andro farany hihamasiaka ny mpitoriteny. Satria inona ny antony? Dia izao, tamin'ny dahalo aho tsy nenjehinao, taminao dahalo tsy nihalanao. Efa kristianina amin'ireo voabokabokanao koa. Izany ve tsy hampasiaka ve izany? Mampasiaka kosa ko. Izao ary, miala tsiny miala fondro a, raha somary avoavo fiteny. Fa zao no izy, hanesorantsika ny devoly ao anatin'le mpiakany tao manko regny, le be mokondoha regny. Nisy toerana anakiray an, voalohany nitory aho de nandeha tam radio an, de nanafatra mihitsy aho tao hoe ze tena be mokondoha an, ze tena mafy hatoka am tanà ty aho ein, mitongava mba hanatrika ahy eo. Da ho eto ze ho entinao. Raha ohatra fa ditra no entinao eo. Dia ho eto, fa ho avy eo tsaratsara hitory filazantsara hagnambara ny anaran'i Jesosy. Tanàna telo ngamba zay namoahako, nisy tena bandy tena maditra io tanàna io. Nanangan-tanany mihitsy le lehiben'ny dahalo tagny Ambatomaintibe, Ambatomaintibe, be igny tagnako ry any, baralahy koa io mitovy raza aminakahy. Ya tsy enekenao mihitsy aho. Sady anay hivavaka io. Ndeso agny. Ndraiky ny teneniko fotsiny. Vao nataoko ohatran'izao ny tanako, amin'ny anaran'i Jesosy tonga dia nakarapoko teo. Tonga dia nandohalika. Fona ba, maty aho ry ametraho tagna. Kay, hainao ny fona. Indesinao amiko ny herilohanao. Ataonao tsy naditra aho fa mahery ry lanitry be ry. Misy olona ao. Misy olona ao. Misy tanàna ao. Volamena ny tanàna ao. Hivavaka ho anareo aloha aho e. Hanome hanome tsodrano eky aloha. Misaotra anao Andriamanitra Ray. Jehovah Tompon'ny maro, Andriamanitry ny Abrahama, Andriamanitry ny Isaka, Andriamanitry ny Jakoba, Andriamanitry ny Israely, ary Andriamanitra izao rehetra izao. Rainay Jehovah amin'ny alalan'i Jesosy Tompo Kristy Mpamonjy anay. Mangataky ny ranao izay Tompo, handrahotra anay izy ireto. Rakofy amin'ny ranao ireto vahoaka ireto. Arovy mandrakariva ireo mba tsy ho azon'ny mpaminany sandoka, tsy ho azon'ny mpaminany vila, tsy ho azon'ny fanahy ratsy, tsy ho voafitaka ny mpaminany sandoka, ary tsy ho azon'ny devoly ireo. Enga anie Jesosy, ireny olona izay nagnome fanatitra ho Anao regny, enga anie izy regny mba handova ny fanjakan'ny lanitra. Enga anie izy regny tsy hanana intsony ny harena izay tsy lanilanina. Ho anay ny fiadany aty an-tany ka aty an-danitra. Ary ny vahoakanao izay tonga teto, na be na kely, na antitra na tanora, ho anao ny paradisa. Voavela heloka ireo. Enga anie ireto mpianatra ireto koa izay miaraka amiko eto handova ny fanjakan'ny lanitra aby. Amin'ny anaranao Jesosy Tompo Kristy velona manan-kery avy any Nazareta anaovako an'izao vavaka izao. Ka ny vavaka natao ary ny asa mbola hatao mbola hitohy ny batisa sy ny delivrance fagnafahana ny marary. Ka da noho izany ho apetrako ny vavaka, ho hamasiniko ny vavaka handrava ny herin'ny devoly amin'ny tanà ty. Tapaka ny herin'ny maizina. Voaozona tanaty tsy hanjakan'i Losifera intsony manomboka androany. Miala eto Satana manomboka androany. Tsy hanjaka eto intsony ny asan'ny maizina ny tanàna sy vohitra ety. Ho matimaty aby ny kalanoro eto tsy manjary intsony. Ho matimaty aby ny fanompoan-sampy eto tsy manjaka intsony. Enga anie Tompo, ny ranao Jesosy no handrakotra ny tanàna sy handrandahy ety. Na dia notapenan'i Neny lava ny masony tonga teto, izaho koa vao hiroboka farany tsy hanampy ny masoko aho fa nampahiratra ny masoko teto amin'ny sandrandahy. Ka ny tso-drano an'i sandrandahy aho Tompo. Fedano aza nana ety an-tany ka hatrany an-danitra. Ny devoly tsy hanjaka eto tsony. Ny asan'ny maizina tsy hanjaka eto tsony. Fa fahasoavana ao Sandrandahy dia rakofako amin'ny ran'i Kristy Sandrandahy ka ho voavonjy ary ho voavela heloka. Izany vavaka izany dia mbola homasiniko amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary Fanahy Masina. Amen. Misaotra Tompo. Ry Tompo Andriamanitray, Frasiken Darahim. Hoalbrik Antermantsao, Halmik Trihatar Manjesh, Derna Hashim, Bles Gandere, Melo Hatsakrena, Kelander Hekorik Barkatsena, Nanvles Antermantsao Nakolomatsena Arka Pototan Kalvary, Stenda Goldiratan von Snon, Hodikan Hen Laikirikatsanma, Ray ô misy kirika aminao tsaritsy anao, Ray ô Hashtag Bantsona, Ray ô Finat Berkantanao sy Lavia Makany Bortsel Handainao, Halo Arkitana, Nikela Stendika Nimesarmantsano, Saotra aminao Ray. Finany menka finany meka antorika ny harmika jarnao tapaka ny herin'ny maizina tsy manjaka tsy manam-pahefana intsony misaotra Tompo. Ny vavaka dia masiniko amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Ho anareo.